J Baitelma vous présente Ny vaovao ny mioka ny fahombiazana arahinao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny Castel, ilay tsiro ny fahombiazana. Tête aux pieds avec la gamme de protection individuelle Secure Plus. Respectant les normes de sécurité de la personne et adaptée aux besoins du quotidien. arahinao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny Batimax, la qualité au meilleur prix. Itoy artsiato intsony ny tolona ho an'ny fanovana. Tsy ho ela intsony dia andresy raha nambaran'ireo solombavy ny fanovana. Androany, ankoatra ny fitohizan'ny etsika tetsy amin'ny lapan'ny tanàna, makeny amin'ny HCC ihany koa ireo olona marobe. Vahoaka marobe no namaly ny antson'ny solombavamboaka ho an'ny fanovana androany, ary nanatanteraka sitinina teo anoloan'ny HCC. Nanatitra fanamarinana fanampiny tamin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ihany koa ireo solotenan'ireo solombavambahoaka. Mienjandro mitady eo amin'ny sampiasan'ny ministeran'ny asa sy ny lalàna sosialy amin'izao fotoana izao. Taorian'ny fanehoan-kevitra nataon'ireo mpiasa sy ireo administrateur civil, nampiatso mpanao gazety ihany koa androany ny staff teknika. Ho tanterahana amin'ny faraika amin'ny telopolo ny volana May ka hatramin'ny fahatelon'ny volana Jona ho avy izao eny amin'ny village Voire Andotapenaka ny salon ITM 824 izay etsika ara-kultoraly sy ara-pizahatany. Tanjona amin'izany ny ampitomboana ny mpizahatany tonga eto Madagasikara. Maresaka iraisam-pirenena mangina tsy ahitanteny ny Amerikanina manoloana ny fandrahonana nataon'ny Korea Avaratra amin'ny anafoanana ny fionana eo amin'ny rontota. Laza ny tsy mbola nandray fampahafantarana ofisialy Donald Trump maneho ny atezerany hatrany moa ankilan'izay Pyongyang. Ny adezen'izao rahanao afaka fotoana voy. Miarabanao indray tonga soa eto amin'ny fampalalana Voankolo TV manasanao ary anaraka izany hatramin'ny farany anombotsika ny vaovao dia toy ary tsy ato ny tolona ho an'ny fanovana tsy ho ela intsony ny fandresena raha namarany solombavamboaka ny fanovana tamin'ny ity androany ity ankoatra ny etsika tetsy amin'ny lapan'ny tanàna Analakely nakeny amin'ny HCC ihany koa ireo olona marobe. Michel Arnard zao. Tsy nitsahan-tombo ireo olatonga nanatevina ny tolon'ny fanovana tetsy amin'ny kianjan'ny 13 May androany tokony ho tamin'ny 10 maraina no nanomboka ny etsika. Taorian'ny fanehoan-kevitra maro isan-karazany araka ny efa tapaka dia nitohy teny amin'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana ny lalan'ny solombavambahoaka sy ny olona marobe nanaraka azy ireo. Taorian'ny fametrana ny fanampin'ny pirofo nangatahany fitsarana avo momba ny lalam-panorenana sy ny fanaovana ny sitinina teo anoloany ity andrim-panjakana ity noverina teny amin'ny lapan'ny tanàna ny solombavambahoaka sy ny vahoaka. Itoy ary tsy ato ny tolon'ny fanovana raha mpitso tahaka ny androany ihany ifanjoeny amin'ny HCC ny vahoaka sy ny solombavambahoaka. Ny tanjona iray ihany ny amoahany HCC ny valin'ny déchéance napetraky ny solombavambahoaka ny fanovana izay mitarika any amin'ny fialan'ny era-jonary mampianina eo amin'ny fitondrana amin'ny 10 maraina no hanomboka izay etsika izay. Izay mampiesina sy mampijaly miala zao dia zao.
Nisy ihany koa ireo hetsika an-dalambe nanehoan'ireo vahoaka marobe tany Antsiranana sy Toliara ny firaisan-kinany amin'ny vahoaka manerana nosy amin'ny fitakiana ny fialan'ny filoha Rajaonarimampianina Hery ary ny rosoana amin'ny fividianana mialohan'ny fotoana. Efa mikatso avokoa ny sampandra-panjakana ny an-toerana. Mbola hitoy ireo hetsy-bahoaka ireo raha tsy tanteraka ny fialan'ny filoham-pirenena araka ny vaovao voaray avy any an-toerana. Vahoaka marobe no namaly ny antson'ny solombavambahoaka ho an'ny vanovana androany ary nanao sit-in teo anoloan'ny HCC. Nanatitra taratasy fanampiny any koa ireo solitenan'ireo solombavambahoaka ny fanovana miantarandrianay. Tokony ho tamin'ny iray ora tolakandro teo no tonga teto amin'ny HCC na ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ireo solombavambahoaka ho an'ny fanovana sy ny vahoaka maro rehefa avy teny amin'ny kianjany 13 Mey izy ireo. Niditra vitsy tao aorian'ny fahatongavana, niditra tato amin'ny HCC ny solitenan'ny solombavambahoaka nanatitra pirofo hafa ny amin'ny tokony halan'ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina. Fanamarinana fanampiny tamin'ilay fitoriana natao miisa roa no nateriny ny solitenan'ny solombavambahoaka. Tavapetraka soamatsara izany pièce complémentaire izany dia nahazahoana ny tapakila mitondra ny laharana aotra ray sy efajato amin'ny daty androany 17 Mey 2024. Dia nanao sinian'izany andrimatoa lehibe ny prakitra rany HCC ary tamin'ny 2 ora lasaka fahatelony nametrahana an'izany. Misy koa anankiray ity napetraka ihany fitaraina ny vahoaka ny Toamasina napiditra fitoriana ihany koa ho fanesorana n'andrimatoa filoha Rajaonarimampianina eo amin'ny toerany lohany antony izay mitovy tsisy valaka tamin'ny fitoriana nataon'ny solombavambahoaka. Voaray koa izany androany araka ny tapakila aotra 2 sy efajato. Raha nambaran'izy ireo hatrany manamafy ny tokony halan'ny filoham-pirenena amin'ny toerany ireo pirofo ireo sy ny fepetraka ndraisin'ny filoha Hery Rajaonarimampianina rehefa nisy ny fitoriana. Le pirofo izay vao napetraka teo zany nanamafisana fitoriantsika dia pirofo milaza fa ny 23 avril teo zany hoe tao aorianan'ireny famonoana olona teny Analakely reny no niazakazaka nanendry ny membre-ny HCDDED ny olona angatahantsika d'échéance zany hoe manama izy ireny zany no manamafy fa mitombona fitoriantsika zany no tena tony tena oatra lolo fotsy rehefa napetraka tika ny rehefa napetrakatsika efa nametraka ny plainte isika tamin'ny 25 avril ny roquette moa zany dia ny voalazantsika tao hoe satria anao tsy mety manendry par décret ny olona izay vao voafidiny reny fikambanana samihafa ireny voalazany lalàna sy lalam-panorenana dia noho izany dia torianay ianao fa satria tsy manaraka lalam-panorenana amin'ny tsy fananganana au cour de justice dia izy no mitondra pirofo nataony ny fanendrenan'ilay olona tamin'ny 23 avril na amin'ny décret 2018-256 du 23 avril 2018 zany hoe raha tsy mitondra pirofo artsika dia izy ihany dia mitondra pirofo izay le tonga hoe miala za.
Miantso ny HCC araka izany ireto vahoaka sy ny mpiasam-panjakana maro ary ny solombavambahoaka ho an'ny fanovana ireto. Ny hainoany eo anivon'ny HCC ny feon'ny vahoaka. Ory iray teo no faharetan'ity sy tiany androany teo anolohan'ny HCC ity. Raha tsy haivina tokony efa hivoaka amin'ny herinandro ity ny valin'ny fitoriana napetraky ny solombavambahoaka ireo. Tsy hijanona ary hamafy hatrany ny tolona ary ny fanazavana. Miendrandro ny tady eo amin'ny sampiasan'ny ministeran'ny asa sy ny lalàna sosialy amin'izao fotoana izao. Taorin'ny fanehoan-kevitra nataon'ireo mpiasa sy ireo administrateur civil nampiantso fanaovana gazety ihany koa androany staff teknika Gaëtan Andretsilavo. Mbola tsy milamina hatramin'izao ny raharaha tokantrano eo anivon'ny ministeran'ny asa sy ny lalàna sosialy na ny FOP. Taorin'ny fanisorana ny tale jeneraly izay nahatonga ireo administrateur civil hampiantso ny mpanao gazety farany teo, nampiantso ny mpanao gazety indray ny androany ny staff teknika izay vondronan'ireo tale sy tale jeneraly eo anivon'ny ministera. Nilaza izy ireo fa noho ny fanatsarana ny sehatry ny asa no nahatonga azy ireo anolo ny tompon'andraikitra. Misy ny fitakiana izay nataon'ireo namana izay notarian'zareo ao amin'ny direction générale de la fonction publique izay mitaky ny fametrahana ny asiny ny administrateur civil eto anivon'ny ministera. Natomboka izany zavatra zany tamin'ny hoe nisy ny sorona tamin'ny toerany ny directeur administrateur civil ka nisoloana tsy administrateur civil. Zany rehetra zany dia midika fa ny ministera ny asa-panjakana dia tsy han'olon-drery akory fa rehefa hita hoe ity no mety hitondra fanatsarana eo amin'ny sehatry ny asa dia napetraka izay. Raha ny loharanom-baovao azo noho ny fitariana ny fitakiana fanovana sy ny fitakiana ny zon'ny mpiasa izay atao tsinotsinona sy hiaran'ny tsindrazolena no antony nanesorana tamin'ny toerana io tale jeneraly io. Tahaka izao ny fanazavan'ireo staff teknika manoloan'izany. Izay zony rehetra ny mitokana fa mba te hampatsiahy ihany amin'ny hoe ny administrateur civil tompoka eto anivon'ny ministera dia ao anatin'ny ataontsika hoe au commis de l'État. Ny au commis de l'État dia tokony hitsinjo ny tombotsoa ambony ny firenena fa tsy hitarika amin'izany fitokonana. Mianjandroa araka izany ny tady eo amin'ny mpiasan'ny ministeran'ny asa sy ny lalàna sosialy amin'izao fotoana izao. Misy antony matoa samy mijoro ireo mpiasa mitaky ny zony. Misy antony matoa izy ireo mitaky ny fanisorana ny ministra tompon'andraikitra. Ary nilaza fa tsy hiasa raha tsy ministra vaovao no eo amin'ny FOP. Ministra efa fantatry ny maro ihany koa ireo mpiasa ny fivadibadian'ny palitao hatrizay ka tsy azo hametrahana fitokisana intsony. Taorin'ny fampiantsonan'ny staff teknika iny nanao fanambarana ny sinadina ny syndicat national des administrateurs civils ny ariva teo fa tsy ankasitrahan'izy ireo ny fanaovana tsinotsinona ny administrateur civil. Henri Florian. Ny marina teo nampiantso mpanao gazety ireo staff teknika eo anivon'ny FOP na ny ministera misana ny asa-panjakana. Taorian'izay nanao fanambarana ny sinad na ny syndicat national des administrateurs civils. Tsy eken'izy ireo ny fanaovana tsinotsinona ny asan'ny administrateur civil sy ny fanaovana tsindry politika atao amin'izy ireo. Tsy ekenany koa ny fanaovana famedran-toerana noho ny antony politika. Izahay syndicat national des administrateurs civils sinad dia manao fanambarana tahaka izao. Tsy manaiky ny tsy fanomezana asina ny administrateur civil izay nofana manokana ho amin'ny fitantanana ara-panjakana toy ny fanilokiniana sy ny tsy fametrahana azy ireo amin'ny toerana sy andraikitra
manandify amin'izany tahaka zanatranga eo anivon'ny ministera misana resam-panjakana sy ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Tsy manaiky ny tsindry politika atao amin'ireo administrateur civil manokana sy amin'ireo mpiasa fanjakana amin'ny ankapobeny izay miasa any amin'ireo antom-panjakana sy ministera samihafa na any amin'ireo sampirana foibe na eny anivon'ny lafitany. Tsy mankasitraka ny tsy finiavana manapa-kevitra ara-politika andresin'ny kaporaly, ny kolokolo ary ny tsy finiavana anatsara ny tontolon'ny asa-panjakana. Manohitra tanteraka ny fanohizana, ny fanendrena, ny famoran-toerana noho ny antony ara-politika. Ary manohitra ny fizirisirin'ny gouvernement andray administrateur civil misy communauté-polo eny amin'ny sekoly-ambolo enamba izay tsy mifanaraka akory amin'ny filan'ny asa-panjakana satria mbola maro eo am-perinasa no tsy manana andraikitra. Manoloana ny Tsindrazolena mahazo ireo administrateur civil ireo takin'izy ireo ihany koa ny tsy fanaovana fitanilana eo amin'ny asa-panjakana sy ny fanerena ireo solon-tena-panjakana amin'ny fanomezana baiko tsy ara-dalàna. Noho izany, izahay dia mitaky ny anajany fitoeram-panjakana sy ireo tompona andraikitra ara-politika rehetra ny tsy fitanilana eo amin'ny asa-panjakana, neutralité de l'administration. Ny ampitsara ireo mpanala-kevitra ara-politika ny fanomezana baiko tsy ara-dalàna sy mety hiteraka korontana amin'ireo solon-tena-panjakana isan'ambaratongana, préfet de police, préfet sy chef de district. Ny andraikitra fepetra ny amin'ny tompony ametrahana malavitra manokana au conseil de l'administration publique izay andrindra ny atokondraran'ny administrateur civil ary hiantoka ny tsy fitanilana, neutralité de l'administration, sy hiantoka ny fialan'ny resaka politika amin'ny fanendrena sy na famoran-toerana, dépolitisation de l'administration. Ny anarenana maro ny tontolon'ny asa-panjakana sy ny tontolon'ny mpiasa fanjakana ary ny ametrahana amin'ny toerana mifanaraka ny tody aman-dalàna ireo administrateur civil araka ny traikefa sy fiofanana molatovon'izy ireo. Ary ny ampiatona ny fandraisana ireo administrateur civil vaovao eny amin'ny sekoly-ambony enamba ary ny anatsaranatrany ny fampofanana eny. Manaitra ny sain'ny tompona andraikitra ireo sendika maro izay mitaky ny fanovana ankehitriny. Manoloana ny Tsindrazolena atao ny fitondrana HVM. Eo ihany koa ny fanaovana tsinotsinona ny zon'ny mpiasa sy ny fanerana ny mpiasa amin'ny mety ho fiarovantsezana ireo mpitondra isany ambaratongany. Taorian'ny fitorana cocktail molotov sy torabato teny Ankatso omaly nitondra fanazavana ny mpampianatra ary nilaza fa malalaka ny rehetra amin'ny fanapa-kevitra raisina na anaraka ny tolana tsy. Nilaza ihany koa izy ireo efa misy olona roa voasambotra ka eo ampanaovana fanadihadiana ireo tompona andraikitra amin'izao fotoana izao. Fanampanazavana. Manamafy zay fa tsy fahalalahana zany dia apetraky ny université n'Antananarivo andrarehetra malalaka ny rehetra rehefa te hanaraka fa ny fanerena zany mba iangavianay hoe mba tsy hisy faneriterena ho an'ireo mpiasa na mpianatra zay fotsiny teny apitay. Momba ny cocktail molotov dia raha malala fa nisy cocktail molotov tokoa ny teo fa efa mandeha zao ny fanadihadiana. Misy fanadihadiana iarahana au niveau ny université misy nitoraka koa teo dia nisy mpianatra anankiroa tratra zany nitoro tamin'le nitorabato dia nisy vato tao anatin'ny le kitapony tratra tao dia zay no nanomboana ny fanadihadiana dia mbola aty amin'ny niveauan'ny université aloha zao ny fanadihadiana mikasy an'izay fa mikasy an'ny cocktail molotov zany mbola tsy dia fantatra loatra le pista hoe aiza fa ireo mpianatra ireo ihany no mifampiresahana en tant que hoe mpanabe sy ray aman-dreny zanaka.
misy ihany koa ireo fiarahamonim-pirenena manohana ny tolona tarihan'ireo solombavamboaka ho an'ny fanovana ankehitriny toa ny fiarahamonim-pirenena ao amin'ny faritry Diana nambaran'ny filohan'ny vondrom-paritra ity fiarahamonim-pirenena ity fa tokony enony feon'ny vahoaka ny mpitondra ary amiditra am-pialana faladiny miantarandrianay tsy mendrika ny tondra ny firenena intsony ny mitondra izay nanitsakitsaka ny lalam-pandrenana hoy ny filohan'ny vondrom-paritry ny firaisamonim-pirenena avy amin'ny faritra Diana. Isana hitan'io tsy fanajana lalam-pandrenana io hoy izy ny tsy nananganana ny haute cour de justice manoloana izany manohana ny tolona tarehin'ny solombavambahoaka ho an'ny fanovana izy ireo. Peuple souverain vahoaka masy mandidy manjaka ka efa miteny io zao ny vahoaka hoe tsy mila ny ramandrika, tsy mila ny kolokolo, tsy mila tsy fanadalana, tsy mila tsy matomanota fa mitaky kosa ny hoe fiovoana amin'ny lafiny manara-penitra zay ny tena tokony izanazy mba hisy ny fampanotsoana mirindra sy milamina ary maharitra eto Madagasikara amin'ny ady amin'ny fanitrana satria ny raha latsaka ve ny olona maty ve takaliny hoe gouvernement consensuel ohatrany hoe aditoerana fa nenay dia hoe ravao ny fitondrana régime era-janonam-pianina amin'ny lafiny hoe ara-dalàna zay déclaré ACC de séance dia miroso amin'ny élection zay mangarara sy madio ary ara-dalàna. Misy ny fepetrany raisiny ireo nentina nanoana ny hetsika raha ny mpanazavana. Fa zay kosa dia manome tanana, manome hevitra ary mitoro lalana hoe zao ny azo atao. Ny nay dia hoe mitondra ny rapport any amin'ny Conseil économique social des Nations Unies sy any amin'ny SG Nations Unies mba hoeny amin'ny lafiny côté société civile ny feo. Ny antony tokony iainony HCC ny etaetam-bahoaka ihany koa ireto firaisamonim-pirenena ireto. Nanamafy hatrany izy ireo fa ny fialan'ny filoham-pirenena ankehitriny amin'ny toerany sy ny gouvernemanta rehetra no vahaolana eto amin'ny firenena. Vitsy ny olom-pirenena malagasy hatramin'ireo olom-boafidy sy tompon'andraikitra isan-tsokajiny no nijery akaiky ny voatoatin'ireo lalàna momba ny fividianana raha ny voalazan'ny CFAFI. Maro amin'ireo andinin-dalàna nankatoavana sy navoaka ny filoham-pirenena ho manan-kery no namboarina fotsiny ihany. Lili Rabiata. Maro amin'ireo andinin-dalàna voalaza ny fitsarana-nafo momba ny lalam-pandrenana hatramin'ireo voalaza fa tokony asorina no tokony nampandalovina any amin'ny antenimera melony amoana azy ho manan-kery. Raha tsy misy fandaniana ataon'ny parlemanta io, azo raisy no manaiky ny fanitsana ny foto-kevitra ny lalam-pandrenana sy ny demokrasia, ny fitsarana-nafo momba ny lalam-pandrenana miaraka amin'ireo mpanatanteraka raha ny voalaza ny CFAFI. Nametraka ny famakiany manokana ny lalam-pandrenana sy ireo lalàna momba ny fifidianana ihany koa ny fitsarana-nafo momba ny lalam-pandrenana raha ny hevitry ny CFAFI hatrany. Isan'ireo nasipam-panovana nisongadana ny andininy faharoa amby roapolo mikasika ny fampelezan-kevitra izay maharitra 7 andro teo aloha ary natao 12 andro amin'ny lalàna navoaka ho manan-kery. Raha ny fanadihadiny ny CFAFI, fanapa-kevitra manokana ny filohan'ny repoblika nanaovany io andinin-dalàna io. Isan'ireo andinin-dalàna tsarainy ny CFAFI ho tokony naverina hodinehan'ny parlemanta ihany koa ny mikasika ny fampiasana ny bilita tokana amin'ny fihodinana faharoa amin'ny fifidianana filohan'ny repoblika. Tsy ny fitsarana-nafo momba ny lalam-pandrenana ny tokony hanapaka io fa ny parlemanta ary ny tokony mandinika izany raha ny voalaza ny CFAFI. Misy ihany koa ireo andinin-dalàna izay voalaza ny HCC fa tokony novaina saingy tsy nikotihana anakely aza. Ho an'ny CFAFI, tokony nomena ny toerany marina ary mijoro amin'ny toerany marina ny parlemanta eto Madagasikara ahafahana mahazo lalàna tsy isian'ny korontana eto amin'ny firenena. Anaraka dokavarotra isika aorianan'izay natantsika ny mahakasika ny salon ITM 8 eo ihany koa ny tosika entin'ny orinasa Abroka amin'ireo orinasa madinika. Ho hita eo ihany koa ny fanomanana ny Libertaria Festival andiany fadimy izay atao any Nosbe. Rehefa avy eo ary. Mankalaza ny fahadimy taona ny Cool TV sy ny Cool FM. Fanomezana be dia be miandranao amin'ity fetin-dreny ity. Milalao fa miaraka aminay ary mahazo loka marobe ho anneny. Entana mitetina 10 000 ariary ao amin'ny Batimax, bouquet Blue Lane, décodeur ancien mois d'abonnement, canapé main atolotra Luxor, pack évasion maman amin'ny Regina's Beauty, appareil électroménager atolotra Accourdig, fer à lisser avy amin'ny Fiti Boutique, bande d'achat marobe avy amin'ny Shoprite.
tsotra fandraisana anjara jeny zao makaselfie any amin'ireo toerana voatondro misy ny sary famantarana ny fahadimy taonany Cool TV hitanao eny amin'ny Akorodiny, Shoprite Tana Waterfront, Shoprite La City, Shoprite Talatamaty. Mandefasa commentaire ao amin'ny page-ny Cool TV ary atao photo de profil anao ilay selfie. Ny fisarihana dia ataon'izy 25 May ao amin'ny fandarana Sokoly. Tolory ny fanomezana tsara indrindra eny miaraka amin'ny Cool TV FM. Briquet Bic. Comptez sur Bic. 3000 allumettes équivalent à 2 briquets sans marque ou à un seul briquet Bic Maxi. Briquet Bic. Comptez sur Bic. Faites le calcul. 3000 allumettes équivalent à 2 briquets sans marque ou à un seul briquet Bic Maxi. Faites-lui plaisir, la promo continue. Bénéficiez jusqu'à 15% de remise sur votre smartphone préféré. Avec son écran ultra résistant, le Telma Titan est maintenant à 259 000 arrières. Promo flash valable du 11 au 31 mai. Rendez-vous en Telma Shop. Ny olona mahomby eo amin'ny fiainana dia ireo izay tia milavolefona manoloana ny ady. Olona mahay mitrandraka ny fahombiazana eo amin'izay sehatra misy azy. Tsy miaohatra, tsy misalasala, fa mandray an-tanana no aviny. Tsy ambaratelon'ireo karazan'olon'ireo ny migioka ny fahombiazana miaraka amin'ny Castel. Castel, ilay tsiro ny fahombiazana. Efa azonao tsy vahina amin'ny endriny 5 centilitatra. Vous êtes là ou quoi? Somewhere come la velo. Balanzana tika jabi. Ascaratie. Saujeje manjari. Mami rendez-vous tika jabi. À Libertalia Festival le 26, 27 mai à Louis-Civey. Tamana tika madam Sida. Kama tika tengo normal, batanga mani madari. Bazo mias manjari. Kuma mele wenge. Kuma skits. Des États-Unis. Je veux qu'on affiche de bons résultats sur les droits civiques dès le départ. Peut-être qu'ils écouteront un sudiste qui est de notre côté. Qu'est-ce qui te dit qu'il est de notre côté? Les Kennedy ont vraiment une dent contre toi. C'est sûrement pas ces gamins de Harvard qui vont nous dire comment diriger l'État de Géorgie. Vous allez perdre le soutien de vos partisans les plus fidèles. Si je me présente comme président en 68, il faudra que tout le monde m'aime. Fermez la porte. Comment pourrait-on ne pas l'aimer? Martin Luther King écrit des lettres depuis sa prison. C'est une honte pour notre pays. Si vous faites voter les droits... Araky ny fampahafantarana eny LBG no ronan-tsara rahantsika anio alina eto amin'ny Cool TV izay film maneho ny tantaran'ny filoha amerikanina teo aloha Lyndon Baines Johnson. Lanoizantsika ny vaovao dia tany 100 hektara no nametahany fitondrana HVM ny vahoaka any amin'ny faritra Sava ka mampitaraina ny mponina ankehitriny. Ahorin'ny mpanambola Piray Tsokomakombo amin'ny mpitondra sy ny député HVM any amin'ny faritra Sava ny tany efa nanjariany vahoaka Antonany Margaidan Andriatsilavo. Anisan'ny fitaka bevava nataon'Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina tamin'ny vahoaka malagasy ny resaka fanomezana ny tanin'ireo voanjo mpanjanaka teo aloha ho an'ny mponina nanajary izany. Nisy olana tamin'ny fahazonany tany avokoa ireo mpanajary nanerana ny Madagasikara. Raha ny any amin'ny faritra Sava manokana, tany mirefy manodidina ny 400 hektara no lasa ny mpanambola sy nandroana olona manetsiny eo amin'ny tany no ajariany efa ho 400 taona. Miray tsikombakomba amin'ireo mpanambola amin'izao fanongoronana tanim-bahoaka izao ny mpitondra fanjakana araka ny fitarainan'ireo mponina. Raha ny taon'ny kominina Antala manokana, trano mihoatra ny 500 tafo no tsy maintsy horavaina. Tanina colon taloha be tagny izy ty. Colon zegny tompony tany ty raha zahany ankaiky ny dossier-n'le tany. Fa nagaga zahay tato afara nisy olo tokana ny sandoko ho tompon'le tany.
ka eto zahay dia nametraka fitaregnana agny amin'ny fitsaragnany an-talahy mba hamahagna zay olagna zay ary hitanay ato amin'ny tany ty ato fandatsahagna borny tsy andrariny satria andro aligna kisokosoko mandatsaka azy zay efa tonga eto agnadiady zay tamin'ny topo nandalo tamin'ny domaine zay hita le tany fa certification juridique ny tany mbola tsisy olo manina fa mbola le colon nandeha ihany teo aty afara amizay rehefa nipetraka tsara ny vahoaka nisy hoe za tompony tany za fa navita reconnaissance za managna borny tamin'ny 2004 zany tamin'ny 2017 ndraiky izy miaraka ny topo retraité sy ny zare mbiasan'ny domaine handeha andatsaka borne ndraiky nefa zay rehefa milaza tany ty titré borne pourquoi ndraiky zare mbola hagnano andatsaka borne tamin'ny 2017 tsy nikeny avahoaka teto zany tsy ny mpitondra fanjakana ihany no manao izao fanampara-pahefana amin'ny vahoaka madinika izao fantatra ihany koa raha ny fitarainan'ireo mponina fa tsy nisy niaro azy ireo na dia ny solombavim-bahoaka azy izay nantenaina tamin'ity raharaha ity isan'ireo mizaka nitserany aina amin'ity fangoronana tany ity ny ao amin'ny fokotany Anosy-Be ao amin'ny commune Sambava. Ny olo ravatragno zegny agny amin'ny olo mandeha misy arivo mahery agny ny olo na ravatragno fa zay zegny tagnatin'izay tegna le cible tagnatin'izy ity zegny sivy zay niaraka ny samborigny zegny samborigny leto talata zay tsy nihinan-kanigny ka tsy joma zay ny samborigny avy tetony zegny direct nalefa tan-talata kany tonga de fa agnaragna baba ndraiky reny fa nataovy ke vatazony vonjomeky tonga de fa nahazo 5 taogno za zao amizao fotoagna zegny mbola tegna le mbola mitombo carnet mbola agnisan'ny migadra zegny fandinihako azy vis-à-vis le raha misy tagnatin'ny moratsiazo ty ato zegny ny zava-misy tato aroa zegny naty taminay jiaby nigadra teky zegny zay efa sambotry igny zegny fa tsy napetraka tamin'ny gendarme ty Sambava teto fa tonga de nidiferegny tan-talata agny ni bloqué igny tan-talata tamizay zay zegny talata robia kamisy juma 5 heures amizay zegny aveky ny fitsaragnana ndray zay agnarany baba ndraiky reny fa miaraka amin'ny adresse de vatazony vonjomeky. Ankoatrany ao an-talahy sy ny any amin'ny fokotany Anosy-Be commune Sambava vahoaka manetsiny ihany koa no voakasika amin'ity adi-tany ity ao amin'ny commune Farahala na any amin'ny distrikany Sambava eo ihany koa ny ao amin'ny fokotany Moratsiazo ary ny ao Tsaramandroso izay samy ao amin'ny distrikany Sambava avokoa. Lafim-baovao hafa kosa indray dia ho tanterahana ny 1 Mey ka hatramin'ny 7 volana Jona ho avy izao etsy amin'ny village voara Andota-penaka ny salon ITM 24 izay etsika ara-kultoraly sy ara-mpizahan-tany tanjona amin'izany moa ny ampitomboana ny mpizahan-tany tonga eto Madagasikara. Miantarandriana miditra amin'ny ITM mandiany fafito raha toka tsara ny vokatra nandritry ny ITM rehetra teo aloha anome tsara kokoa noho izay no tanjona amin'ity andiany international tourisme faire Madagasikara manaraka ity mahery ny 570 ny mpikarakara sidina na ny agence de voyage ny mpanao gazety sy ny blogueur ho tonga amin'ny fotoana io tanjona ny anatsarana ny endriky Madagasikara eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena raha ny fanazavana. Ny fahatongavan'ny vahiny aloha dia hatramin'izao dia confirmé daholo le tour opérateur, agence de voyage, blogueur any avy any France, Allemagne, Chine, Hongrie zay tokony tonga eto Madagasikara donc tsy hisy olana mihitsy hatramin'izao fa dia mandeha arak'izay ny eritreretina ny ITM sy ny fikarakarana azy ary efa ny teneko teo hoe ny stand dia efa 95% ny donc 5% zay eritreretina hoe d'ici une semaine dia ho feno stand rehetrarehetra manatratra an'le hoe 1 million 2020 angamba aloha dia nofinofy fa aloha réaliste dia manatena 10 à 20% régulière zany fa sûr zay anenjika zavatra be nefa tsy ho tratra dia raha fijery amin'izao fotoana izao dia mety ho tratra ihany le hoe 10% à la fin de l'année 2018. Ny tanjona tamin'ity moa zany tamin'ny efa napetraka tamin'ny nanao conférence de presse tamin'ny janvier zahay dia hoe 75 tamin'ny heritonda zay nanenjika 100 fa na tamin'ity zany nahenanay le objectif satria somary se concentrer tamin'ny marché Europe zany zay tamin'ity taona ity dia hoe aleo manao tsara amin'ny marché Europe zay hoe be da be nefa tsy voamaîtriser le izy dia tratra mihitsy ny objectif zay efa napetraka tamin'ny janvier tamin'ny le conférence de presse tamin'ny janvier 2018 ity zany hoe 75 no azany tonga aty dia tratra zay objectif zay dia
zay dia manatena vokatra foana zany amin'ny zavatra ataonay a tsy mora ny manao zavatra ary indray elaela mihitsy ny ataontsika amin'ny teny vahiny hoe retour sur investissement fa zay zany mijery lavitra hoe na ohatra araka hoe tonga amin'ity taon'ity ilay agence de voyage mety afaka roa taona izy vao mandefa client fa aleo fantany tsara aloha ilay destination dia tsy manana fanahina mihitsy izy mivarotra ny Madagasikara rehefa fantany rehefa makaty izy miaraka amin'ny office du tourisme. Amin'ny faha 1 amin'ny 30 ny volana May ka hatramin'ny faha 3 ny volana Jona izao no tontosainao amin'ny village voary ity salon ITM 8 ity. Nisy ny fanaova-tsony fifanarahana fiara-miasa fa 2 androany. Zava-dehibe ny fanomezana sehatra ny tontolo ny fizahantany tahaka izao antony nandraisana anjarany teto anivon'ny Cool TV FM hatrany. Ny fandraisana anjarany Cool TV zany amin'ny salon ITM amin'ny andia manaraka ity dia ohatran'ny efa natao hatrizay ihany efa taona sesy zany zay Cool efa niaraka tamin'ny salon ITM tanjona dia zany manohana ny zay fomba rehetra zany entina nasandratana ny Madagasikara. Hitanay moa zany hitantsika hitanay ao Cool TV hoe anisan'ny événement anankiray tsara toanana ilay izy satria mitondra image hafa kokoa tsara kokoa amin'ny Madagasikara eo anivon'ny sehatra iraisam-pirenena sy fampahafantarana koa ny atao hoe resaka tourisme eto Madagasikara. Mpiantsehatra avy amin'ny firenena maro no tonga eto an-toerana amin'ny fotoana io tahaka ny avy any Frantsa, Italia, Royaume-Uni. Eo ihany koa ireo kompania mpitaterana anabakabaka maro hafa toa ny Air Austral, Air Seychelles, Air France, EOAir, Air Madagascar ary ny Ethiopian Airlines. Tanjona ankoatr'izay ny ampivelarana hatrany ny tontolon'ny fizahantany eto Madagasikara. Ho hatsaraina ny tontolon'ny asan'ny guide touristique izay misedra olana goavana amin'izao fotoana izao no fisian'ireo mpisandoka. Mbola mitoy ihany koa ny fifananana meilleur guide ampahafantarana ny mahazava-dehibe ny asan'izy ireo Gaëtan Andriatsilava. Maro ny fitarainana voaray noho ny fisian'ireo guide touristique na mpitardy sandoka. Manimba ny tontolon'ny fisahantany izy ireo, manara-tsendrika ny Madagasikara ihany koa. Ny taona 7 efa nisy ny recensement natao ary nomena karatra mamatianina ireo mpitardy. Ankoatr'izay, nisy ihany koa ny fifaninanana meilleur guide andiany voalohany izay natao teto Antananarivo renivohitra. Amin'ity taona ity, niroso amin'ny andiany faharoa ny fifaninanana meilleur guide ka Anne Diego no anatanterahana izany. Ny tanjona fifaninanana moa zany dia eo ny fampahafantarana destination touristique anankiray zany hoe Diego fatatsika fa matanjaka amin'izany hoe resaka fizahantany zany, manana izy ranomasina, manana izy alan-javaboary, manana ihany koa izy site culturel dia reny zany le zana ampahafantarana atao anatin'ity fifaninanana ity. Ankoatran'izay koa moa ny tena zava-dehibe dia hoe valorisation na métier de guide na fampitomboana lentan'izay asan'ny guide zay satria ny guide ny tena ohatry hoe manana anjara lehibe eo amin'ny sehatra fizahantany satria izy ny tena ambassadeur ho an'ny fizahantany, izy ny tena fanerasera ny vantana amin'ny fizahantany tonga eto Madagasikara dia izay zany ny antony nanaovana an'ity hoe ndeha fifaninanana meilleur guide no atao. Isan'ireo faritra sy toerana mahaliana mpizahatany ny faritra avaratry ny nosy. Manana anjara toerana lehibe eo amin'ny lafin'ny fizahantany ihany koa ireo guide touristique. Ny fizahantany izay fanohitra ho an'ny fampandrosoana ny toe-karena noho izy mampidi-bola vahiny ary mitondra lavitra ny laza ny Madagasikara. Tosika maro lafy no entin'ny orinasa Abrok ho an'ireo orinasa madinika na ihany koa ireo orinasa izay mbola tsy eo amin'ny sehatry ny ara-dalàna raha ny fanazavana azo. Maro ireo vokatra entin'izy ireo amin'ny hetsika salon de l'agro etsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina Mikael Ramarolahy. Maro no efa nisitraka ny fanampiana amin'ny fampivoarana ny orinasany izay ataon'ny orinasa Abrok ka isan'izany ny fanampiana arak'hevitra, ny fitadiavana lalam-barotra sy ireo maro samihafa. Ho an'ny hetsika salon de l'agro etsy Mahamasina izay andraisan'ny orinasa Abrok anjara dia misy ireo vokatra isan-karazany avy any amin'ny faritra entin'izy ireo ampahafantarana ny mpanjifa ny vitan'ireo orinasa madinika avy any amin'ny faritra. Ny Abrok zany dia orinasa manao momba ny courtage, promotion, accompagnement ho an'ny orinasa madinika sy salasala, orinasa PME zany. Raha orinasa madinika zany hoe te hanangana orinasa ho azy izy zany, ny Abrok zany afaka manampy azy amin'ny fikarakarana ny taratasy rehetra mba hahatonga azy
orinasa formel zay indrindra zany zao ny atongavanay eto amin'ity salon de l'agro ty misy PME avy misy orinasa zany any Anosy any Fort Dauphin zany manao tately manao confiture karazan-javatra maromaro zany de manampy azy zany zay amaritra andreo produits zay netiny avy any tany lavitra. Zavatra ny tanjonay amin'ity zany de tena hoe ampafantatra andreo le zavatra ataonay ao anatin'ny groupe Abroc araky ny voalazako teo hoe imprimerie, sérigraphie, centre de formation, restauration de misy ny zezika natumady, zezika bio zany zay vitan'ny natumady de io natumady io zany de ny Abroc koa zany no manampy azy amin'ny fandefasana azy eny amin'ny tsena zany hoe mizara mampafantatra azy hoe inona marina le zezika natumady. Tanjona goavana andraisan'ny Abroc anjara amin'ity salon de l'agro ity ny fampivoarana ireo orinasa isan-karazany miparitaka amin'ny faritra na ihany koa eto Antananarivo. Ankoatra izay dia manampy ny orinasa haleotena ihany koa ny Abroc raha ny fanazavana trany. Maharitra efatrandro ny hetsika salon de l'agro izay nanomboka omaly ary tsy farina ratsy amin'ny 17 ny volana May izao. Any Anosy indray no anatanterahana ny Libertalia Festival andian'ny fahadiny amin'ity taona ity izay atao eo amin'ny torapasika madiro kely mpanakanto maro no andray anjara amin'izany izay anomboka amin'ny 20 ka hatramin'ny 17 ny volana May ho avy izao Mikael Ramaro loatra. Isan'ny mampiakatra ny tany mpizahantany amin'ny firenena any ivelany hetsika ho an'ny mozika ary tombony lehibe ho an'ny Madagasikara ny fisian'ny Libertalia Festival toy izao. Ho an'ity taona ity dia niala kely ny renivohitra ny hetsika ary ho tanterahana any Nosy. Hiavaka hatrany ny hetsika raha ny fanazavana. De ny programme moa amin'io misy ny scène ouverte zany hoe misy ny andraisan'ny artiste rehetrarehetra anjara de misy ny after VIP zany hoe showcase plus acoustique kokoa zay ho tanterahana ao amin'ny Samrock Restaurant Bar, ny grande scène de eo amin'ny devant hôtel l'heure bleue. De ny mariana fa ny Libertalia Festival dia tsy festival natao hitadiavam-bola satria gratuit daholo ny accès ankoatra ny accès amin'ny showcase zay sur présentation d'un bracelet VIP le izy. Ny antony hoe any Anosy be ho tazoma any Anosy be angambany déjà aloha le momba ny resaka fizahatany zany hoe visibilité à l'international zany somary mafonjafonja kokoa amin'ity édition ty. Ny 15, 19 ary ny 17 ny volana May izao no anatanterahana ny hetsika eo amin'ny torapasika madiro kely. Maro ireo mpanakanto na malagasy na vahiny handray anjara amin'ity hetsika ity fa hampahafantarana ireo tanora vao misandratra amin'ny tontolon'ny mozika no tena tanjon'ny Libertalia Festival. Libertalia Festival mankoa rehefa zay foana ny nataony dia manolotra mpanakanto. Indrindra ny tanora izay mbola tsara ho hitan'olo, izay mbola tsara ho fantatra. Ny ambatako moa zany izay mpihira zokinjokiny mbola tsy dadany, mbola misy dadane agny. De ny ambatako zany magnatitratitra reo tanora reo. Misy amin'ireo tanora reo manao mozika, manao gadona, manao hetsika efa magnaraka ny fanatontoloana mozika eran-tany zany. De izay zany miarakaraka amin'ireo tanora reo manao ny fanaony hatrizay. Ho fampafantarana ny mpanakanto amin'ny sehatra maneran-tany ihany koa ny hetsika raha ny fanazavana. Isan'ireo mpanakanto ny sitraka ny fampafantarana tamin'ny andiany voalohany ny Dizzy Brains, tamin'ny andiany voalohany ny Libertalia Festival izay nanao fampisehoana misa 70 tamin'ny taona 2012 tany ivelany. Ankoatra ireo mpanohana isan-karazany dia manohana ny Libertalia Festival ihany koa ny Cool TV FM.
maresaka iraisam-pirenena kosa indray mangina tsy haino teniny amerikanina manoloana ny fandrahoana nataony Korea Avaratra ny amin'ny anafoanana ny fionana eo amin'ny rototo lazany tsy mbola naharay fampahafantarana ofisialy Donald Trump mbola maneho ny fahatezerany ankilazay Pyongyang fanadina. Fandrangitana no andraisan'ny Pyongyang ny ataony tafika amerikanina sy tafika Korea Atsimo ankehitriny. Raha mbola miziriziry amin'ny fialana amin'ny fampiasana fitaovam-piadiana nokleary ny amerikanina dia ho foanana ny fionana kasain'ny filoha rotonta Donald Trump sy Kim Jong-un natao ny 12 Jona izao. Manoloan'ireo tsy mbola nandefa valikafatra tahaka ny fanaony amin'ny Twitter i Donald Trump. 8 eo ihany izay zava-miseho raha ny valiteniny amin'ireo mpanao gazety. Ny fanambarana nataon'ny mpanolontsaina ny filoha amerikanina misahana ny fiarovam-pirenena izay nampitany zava-misy tany Libia amin'ny fialana amin'ny fitaovam-piadiana nokleary any Korea Avaratra no isan'ny nahatezitra mafy ny mpitondra ny Pyongyang. Miandry fatratra io fionana io anefa Donald Trump. Laza ihany koa ny mpitondra teny ny fitondrana amerikanina fa mbola manantena ny fanatanterahana io fionana io ary namerina fa raha tsy mizotra araka ny andrasan'ny filoha amerikanina andrarà mety tsy handray anjara amin'ny fionana io izy. Mitohy hatrany ankilan'izay ny fikarakarana io fionana io. Dia izay manakatona ny vaovao tamin'ity alina ity ankasitrany ianao nanaraka izay hatramin'ny farany tsy diso anjara amin'izay ihany koa ny any amin'ny faritra amin'ny alalan'ny DSTV Antsirana sy TNTV Fianaratsoa mandry daholo tompoko. Tête aux pieds avec la gamme de protection individuelle Secure Plus. Respectant les normes de sécurité de la personne et adapté aux besoins du quotidien. Batimax, la qualité au meilleur prix. Pastel, il est tirun faumpiazan. La 4G Baitelma vous a présenté Ni Vavao.